Niany amandry tsara indray efa dahy vao nivoaka ny fonja dia tratra nanendaka sy nandrava indray. Hita fa tena tamana ireto jiolahy izay mpamirikilika ireto any amponja raha izao ny zava-nitranga izao no fakafakaina sy dinihana lalina. Ka nipitsipitsy ny mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa nahito isan'andro. Tsy ampendrela mo isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary. Ny tonga tsy miarahaba honony namantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tena koa amin'ity androandroany ity. Araka nazay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny asan'ny jiolahy no tena iompanantsika ato anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Any Mahajanga Mokhtar Salim gouverneuran'ny faritra Boeny tokony atao listanoara ny entreprise nanao an'ity lalana ity fa manala baraka an-tanànantsika iaraka hanarina isika ho izy nandefa hafatra tamin'ny ben'ny tanàna ny Mahajanga vaovao. Midika izany fa tsy mankasitraka anireo asa petatoko ity gouverneuran'ny Boeny ity manoloana anireo lalana izay vao avy namboarina dia efa simba sahady izao. Maray masay indray trondro tilapia 10 kg sy harato 200 metatra no tratran'ny commune Antananarivo. Voarara ny fanjonoana sy ny fanaratovana ao Maramasay sy eny amin'ny farihiny Anosy sy Behoririka. Tsy azo atao ihany koa ny mivarotra sy mihinana ary mampihinana ny hazandrano azo avy amin'ireny toerana ireny. Ny marain'ny alahady 2 febroary 2024 dia nahitratra harato 200 metatra sy tovolahy nitondra trondro nalaina avy tao izay milanja 10 kg saiky hamidy ao Antananarivo renivohitra ao ireo mpitandro ny filaminana. Nirofana sy noentina andakazerina izany ho fitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka manoloana an'izay fihinanana trondro maloto izay. Nashira Ali tsy banga fa misy vola 2,707 sy 3,7 tapitrisa ariary ao anaty kitapom-bola ny commune. Tsy misy lonilony amin'ny ben'ny tanàna mandimby ny asako aho ary sanatria hamahavalo azy fa volona kosa hanampy azy raha ilaina fa tombontsom-bahoaka sy tanàna iombonana no ambony indrindra. Tsy foana ny kitapom-bola ny commune Ansui fa manana vola izay mitentina araka ny voalaza io afaka ampiasaina sy hanohizan'ny ben'ny tanàna vaovao ny asa ao amin'ity commune ny Ansui ity. Ho iatrany Nasiri Ali izay ben'ny tanàna teo aloha nilaza fa anaty fo madio tsy misy lolompo ny fiarah-miasa amin'ny ben'ny tanàna vaovao. Izay rehetra izay no voalazany nandritra an'izay lanonana famindram-pitantanana teo amin'ny sy ny ben'ny tanàna vaovao Vanessa Justicia izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Vanessa tsara vintana izay. Jandary any Anjiamangirina mpiarakandro na hoe tsy manaja mody mandroaka omby arivariva no nisy nakankeriny niaraka amin'ny omby 20 izay niambenany tamin'iny andro ny 20 janoary 2024 tokony ho tamin'ny enora sasany tao Ankorabato commune Anjiamangirina distrikany Ansui. Tonga ara-potoana zandary ary raikitra ny fanarandihy tokony ho tamin'ny folora alina tao Ambodimikotra dia navelan'ireo tsy matahotody ilay mpiarakandro fa ny omby kosa mbola noentiny. Nitohy ny dian'ny zandary miaraka amin'ny fokon'olona raikitra ny fandonana teo avaratry ny Betomendry niezaka niaro ireo fokon'olona ampanaradia azy ny zandary ary ny fampitifitra tamin'ireo dahalo saingy tsy nahitositra ireo olon-dratsy dia lasa nandositra ary voarava ny omby teny amin'izy ireo. Ankehitriny efa eo ampelantan'ny tompon'omby very ny omby rehetra mitohy ny fikarohana ireo dahalo miasa andro amanalina araka izany ary tsy mitarentana mahempaka izy ireo ho fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Eny na miharitra manaina aza izany indraindray
midika izany fa tena tsy mikely soroka ny mpitandro ny filaminana any amin'iny faritra ny sofiny amin'izao fotoana izao a manoloana anireo tambazotra ny asan'ny jolay amin'izay resaka halatrombo sy ny maro hafa izay a iny fa na dia misy indraindray aza mifampitifitra amin'ireo jolay dia tsy ataon'ny mpitandro ny filaminana sakana izany a hanaovany an'izay fampatri-pahalemana izay a fa vao maika aza mampisy herijika azy ireo a hanohy an'izay asa fampatri-pahalemana izay nankinina amin'izy ireo izay tsy miady rery araka izany a ny vahoaka manoloana an'izay asan'ny jolay sy ny fanafihana isan-karazana izay a fa eo foana ny mpitandro ny filaminana miaro ny vahoaka sy ny fananany ka dia isorana azy ireo be deaibe izay a ezaka rehetra ataon'izy ireo izay mbola ao anatin'izay tsy fandriam-pahalemana izay hatrany any amin'iny faritra sofiny ihany any amandry tsara ny marimarana kokoa olona mamonjy fodiana amin'ny alina no voahendaka tao an-tsahabe izay komina rurale mandry tsara ny aliny 7 janoary 2024 lasa teo iny vola mitentina 5,3 sy finday no lasa tamin'izany ary fantatra ny olona nanao azy nanao fitarainana teny amin'ny polisy ireo lasibatra ka noraisim-potsiny izy ireo ankoatra ireo mpanendaka dia misy mpamaky trano tratra ihany koa tao amin'ny polisy izay nakarana fampanoavana ireto farany izay voalaza fa mpameron-keloka sady vao nivoaka ny fonja tsy ampy iray volana efa manohy ny asa ratsy ny izao sahady midika izany fa tena tamana ireo olona izay mpanao ratsy ireo a ao am-ponjao satria vantany vao mivoaka kely ve dia efa nandeha nangalatra sahady ary izao hiverina any am-ponjany indray a raha toa ka vita ny fanadihadiana atao amin'izy ireo izay ny amaranantsika azy dia ny malaza avy any samba avany nisy ny antson telefona ny fianakaviany Angelo tovolahy izay hitantsika amin'ny sary ity fa matampoka any ambanja izy ka mila vola handevenana azy tsy nisalasala ny fianakaviana nandefa vola 3,750,000 FMZ mba hikarakarana sy handevenana ny razana akory anefa ny hataira ny fianakaviana nahita azy tonga nandondona tao an-tranony tao asambava ny hariva ny fotoana nandefasana ny vola tsy fantatra ary tsy tratra antsintsony ilay laharana ny antso sy nandefasana vola miasarotra ny fiainana kanefa mivoatra mandrakariva ny fomba fisolokina izay ataon'ireo tsy matahotody ka dia mbola eo ampametraham-pantaniana daholo ny fianakavian'ny Angelo amin'izao fotoana izao amin'ilay hoe iza tokoa no tena nahavanondoza tao ambadika an'ity fanelezana tsaho amin'izay resaka fisolokina amin'ny lalan'ny faty izay fa mahagaga sy mahatalanjana ho izy ireo ny trangan-javatra tahaka an'itony ny vola efa sasatra itony dia mbola misy ihany ireo zay minia manao an'izay resaka fisolokina izay amin'ny mpiarabelona amin'izao ankehitriny izao izay sy zay no masaka azonarosy tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahita isan'andro tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mbarary soa